Fahiny taraiky tanatin'ny tsisy sy ny tody, tsatsy ny asa manoty, fanesina no nanjaka, kitrankitra marina sy laka, tsisy raha nanjary, atalana miopapa nano ny tany ariary, mpiara-belona ny tefy fa tsy nasakana, nanontany tena mihitsy hoe fangaro ratsy ny tatana, fa tena ahoana loatra? Toe-tsaina tsy mivoatra, fa toa variana tsy mitsinjo ny fiainana any ankoatra. Tsy hita tsinona, miezaka ihany ampino, toa tsisy ninininona, nanjaka ny fahakiviana. Teny renireny fotsiny toy ny sasa tsy tiana, matitarika solafaka, lolo lanja tsy maintsy ho lena. Mafia honka tsy hay fefena, gala mihoa-pefy, tsy koasa hafa any ambany tany tontolo tsy hita marin-drefy. Nefa kosa ankehitriny tsy hita hoe mefosy. Miezaka tsy natao ho an'ireo kanosa, fa tsisy n'iza izany no tsy lampoty mandrakizay. Satria tamin'ireo rehetra izay tsy tanty, nefa aty amin'ny hatsarana sao mety sampy. Afa-belona mandrato fahalalana, satria entanintany ny fitiavam-pahendrena. Ka satria tamin'ireo rehetra izay tsy tanty, nefa aty amin'ny hatsarana sao mety sampy. Afa-belona mandrato fahalalana, satria entanintany ny fitiavam-pahendrena. Ayo, niala tsy tafala nefa amizao afa-bela. Na sintsanina tentsanina rehefa nijanona tapa-tela, de lasa toy ny voro-manidina kely tsisy ny tana. Niala zebra izy nalahelo tany amin'ny sisiny tany, tamin'ny raha tsy vitako rehetra sy ny adidy tsy vita rehetra. De samy mijanona kolona izy mipity imasony rehetra, fa boky anie tsy tany amin'ny fonony nahitana ny lanjany, fa ao amin'ny soratra nahitana ny hamanjany asa tanany. Taloha nisy niteny hoe ndana miala nefa nijanona, kanefa za no mibaiko na ovaiko na tsy ovaiko ny vanona. Lalana falefa fa tsy teo anonkapary, ka farany tato aoriana za tsy mijanona manambara. Fotoana ny andro hariva tsy afaka hiara-kela taminy aho, fafa-bela tamin'ny loza na hoe nahita ny hamaminy aho. Tazomina mandoro antsirana me mandraraka, afa-bela amin'ny tany maina dia alao ny orana hiraraka. Ka satria tamin'ireo rehetra izay tsy tanty, nefa aty amin'ny hatsarana sao mety sampy. Afa-bela mandrato fahalalana, satria entanintany ny fitiavam-pahendrena. Ka satria tamin'ireo rehetra izay tsy tanty, nefa aty amin'ny hatsarana sao mety sampy. Afa-bela mandrato fahalalana, satria entanintany ny fitiavam-pahendrena. Yeah. Entam-pahendrena. Afa-bela tamin'iny. Afa-bela amin'ireo Yeah. ratsy izay vita. Yeah. 2019. Yeah, taom-baovao. Fa miainga indray ny Ah, miainga jay zao. Ay. Verikor. Yeah, fitoloha magen. Tsy miala aminao. Yeah.